Votre blague du jour sur Journal 261. Hey Vince Megan Comment vas-tu Ça va Tu m'as trop manqué ma belle Za mandefa message an-dry foana ange fa tsy valian-dry mihitsy e. Hitako akia reny ah fa fa je suis très occupée en ce moment ah de de tsy afaka mamaly mihitsiny za. Inona ny vaovao? Ie za teraka kely. Efa re-ndry? Oui j'ai entendu par Alicia, il devait être trop ouf, j'ai trop envie de le voir. C'est un petit garçon c'est ça? Vavy kely izy ka. Ah ok, bah c'est super! Bah tu vois je prends toujours des nouvelles de toi. Je suis au courant de tout. Hum. Ouais, mifankahita matetika izahay sy Alicia dia dia rehefa mihaona aho dia dia manontany foana aho hoe manahoana hoa vonjy any. Dia mila mihaona izany. Grave! Il faut se caler ça. Mais tiens en fait, ton père il travaille toujours au ministère? Tsy izany akia fa misy dossier-ko izay akia tiako atao maika be a. Efa maty izy. Oups! Ah, je sais pas quoi te dire là. Non, tsy manino, efa fito taona lasa izay. On se rappelle? Oh my gosh! Il est mort? Manitra akia izany sakafon-dry izany. Tena raha izao no tena hijanona aty amin'ny kala aho. Tsy maninona ka. Andeha koa nge ry ty tsisy laoka ao e. Humm le rangahanay mampime be. Fa ahoana e? Tsy mampidi-bola ve ry ty? Sady zay ozy tena mbola mamy ihany izy tamin'ny alina. Hiditry ny trano tonga dia saika hamely anah. Nelako navelako namely rivotra teo. Za ve ho asiany eo foana. Za ange ry ty mampiodiody anah ohatran'io e. Eny e, sady mba tonga mamangy an-dry koa k'isy za, za ange tia an-dry e, tena tia an-dry mihitsy aho, tena malahelo an-dry aho, fa za ho takalon-dry an'ireny vazaha latsaka felany tsy mahay miteny gasy ireny. Hum, eny e, aleo aloha akombona ny vavan'i Fanja fa hay moa ireny naman'i Vonjy. Zay indray ndry. Sady ireny ange ry kala rehefa mifankahita mifosa an-dry fotsiny e, tena marina ange izany e, ny sofin'i Fanja anankiroa no nahita dia ny masony anankiroa no nandre. Vadika fa tsy quoi. Za tsy hoe be tati-bolana fa tena tsy zakako le anaovany an-dry. Za nge tena malahelo an-dry. Surtout ny nanaovany le iza moa tatin'i Clara an-dry. Mahatsiravina anah le taty Cla iny a. Isaky ny tonga aty de miseho manindritsindry be foana ve rangah manambanimbany. Io i Alicia Alicia zao foana fa ngah ny Alicia anao atakalo any vonjina e. Fa iny aloha aza tratrako any anelakelan-trano fa tonga de ataoko mivilana ny taola-maojany iny e. Eny e, zay ray tratrako na ny taola-maojany na ny valan-dranony fa tonga de ataoko mi-cha-cha-cha fotsiny. Avelan-dry izy hinaina eo nefa ndry tsy kôpy amin'izay teneniny. Fa mifosa ahoana akia? Aleo rehefa mikaly tsika sy ty dia miresaka tsara rehefa ataoko mafana be ny fosafosa an! Fa zao aloha ary ty ohatran'ny mba mila vonjena kely indray aloha ohatran'ny tapaka an! Vonjena ohatrinona indray ndry? Ataoko moramora ry ty a! 200 fotsiny a! Aiza akia nahitako an'izany ry Fanja? Any koa ve dia tsy hananandry fa ndry aza mody maha-pesina eo aza. Ary tairo amin'izay aloha ilay kapa ohatran'ny ndramaka sady mainka tonga ange ilay fosa ry ty e. Aa za tsy tia Dia ao fosafosa ndry ambarako izany a. an'ilay vary fa ny an-dry fatram-bazaha be ka tsy lasa. Allô? Oui, manahoana ry Tsindry? Fahasalaman-janako? Salama tsara daholo izahay, nareo manahoana? Ah, mba miantsoantso tantine fa malahelo e. Ah oui oui oui, je pense beaucoup à vous en ce moment. Nanahoana ary hoazay vonjy keliko zay? Samba samy mba niantso tantine. Za ange malahelo anareo e. Hum c'est vrai hoe tsy mahavangivangy tantine fa je pense à vous, tiako nareo hum manahoana domoina kely eo? Milamina. Salama tsara izy ka. Ah oui c'est vrai hum j'étais pas loin, j'étais mifankaiza. Ie mba niantso an-dry koa fa ohatran'ny mila service kely indray tantine aloha. Zany fa zao misy entana indray any ambanivohitra tsy maintsy akarina retsy a! I Prada kely ange ka marary indray efa herinandro izay. Ah oui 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 mampalahelo anah mihitsy ilay zazakely. Dia i Alicia ao sahirana be tena mampalahelo be dia tsy maintsy mandeha manampy azy ihany aloha izao efa herinandro izay. Ilay vadin-dry manana ilay tôbila tsara tarehy be iny ilay mazaka iny, ilay mazaka entana be. Hay nefa ilay zanako kely izao tantine tsy mahazaka tômôbila mihitsiny. Hay eto manaraka an-dry re tsy izy a! Mba maka rivotra izy rehefa tonga any. Mihiboka be koa ao aminareo ao. Ça va faire du bien je t'assure. Ndray, afaka matoky an-dry aho zany an! Hum, eny ary e. Zay dia manaraka misakafo aty amin'ny tantine nareo telo mianaka fa efa ela koa tsika izay tsy nihaona a. Za mila mahita an'i Domoina kely. Milamina hein! Sarotra be ve zany? Milamina, milamina, calme quoi. Ah, Madame Monique! Hay! Manahoana retsy ry Vonjy, manahoana retsy ndry? Ary taiza foana retsy ndry tsy hita? Malahelo mihitsy eo amin'ny vondrom-bavaka nilaozan-dry retsy a! Za nge narary e! Zany! Ie! Ary hitako tena nahatsiaro an-dry retsy tamin'ny fivoriam-bavaka farany a! Tena nivavaka tamin'ny Tompo mihitsy aho hoe hay nankaiza ary izay Vonjy izay. Eko za rehefa niantso an'i Pasitera hoe tsy salama dia hozy izy hoe ndraso fa tonga magny azy hozy izy dia nareo nefa tsisy tonga tany akory nalahelo kely aho. Eny retsy a! Tsy hitan-dry fa 20 taona amin'ity taona ity ny mariazin'i Pasitera. Hay! Dia sahirana be mihitsy izay amin'ilay fikarakarana io. Tsika moa izany e! Aha! Dia sahirana be dia tsy afaka nilala tany amin-dry ko retsy fa dia mitrotra am-bavaka an-dry foana anie izay e! Aha! Tena tia an-dry izay. Ary za tena niteny mihitsy hoe declareko amin'ny anaran'i Jesosy fa tsy maintsy hitako vonjy fa tena manina azy aho. Io ndry efa nihaona tamiko. Aha. Hitan-dry izany lehibe ny voninahitr'i Jesosy a. Aha, tena lehibe. Fa io hono a, efa salama ihany ry koretsy ka maninona raha mba miaraka isika roa? Mba miaraka manao an'ity zavatra ity fa andeha hanao fia impression le faire part aho io izao. Zao ve? Dia za rery tsisy mpanampy mihitsy ahako sao dia mba tokony mba hiaraka amiko ndry retsy. Tena le zanako kely tsisy miandry madame Monica, izy koa tsy dia salama loatra. Hay, marary koa moa? Aina ny mahazo azy. Tena afindran'ny grippe kokoa izy. Hay, inona dia mitrotro am-bavaka azy indray izany retsy. Fa angaha moa retsy manana mpanampy? Maninona raha mba asiana andrasany vetivety retsy dia mba miaraka tsika? Otrany tsy tiako andrasan'ny mpanampy izy madame Monica. Hay, eny ary e. Tsy maninona e, tsy maninona. Aleo maneva ao manaraka indray izany fa inona moa. Hay fa zao a! Sao dia adinondriko ilay cotisation antsika an! Quarante mille ariary! Amin'ny sabotsy ny farany! Aza adinondriko iny an! Alefandriko aim-vola fotsiny dia efa milamina. Eh! Tsy adinoko. Dia ilay fahafolon-karena tsy naterindriko an! Efa voalohan'ny volana tsika izao tamin'ny fahavolana tokony natao. Ah oui! Ainga ndry fa mety tahian'Andriamanitra. Ie! Zay retsy a! Zay fa mitrotro am-bavaka ndry a! Teneno koa ry Pasitera mianakavy hitrotro ndry daholo. Zay fa veloma retsy a! Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.